Tika tika boum balai, je ma tika tika boum balai. Nareo fa misy vaovao kia. Vaovao inona? Hanokatra université ny MPTC. MPTC inona izany ray Andry? MPTC, le centre de langue. Inona avy ny langue ianaranao ry se? Malagasy, sinoa, français, anglais. Zay rehefa mahay teny gasy. Ka na ho an'ny vahiny ara mety ry Nasy a! Misy ihany koa ny informatique, data science sy bureautique. Dactylo, cyber security, programmation ihany koa ry Fitia. Agré par l'Etat et international, tsy anenenana mihitsy raha hidirana lalina. Certificat international koa ry Fafah a! Sady mazava ho azy koa par l'Etat. Izany hoe certificat tsy ferana, fankasitrahana avy any ivelany sy eto an-toerana. Fampianarana feno fahendrena, manaraka fenitra iraisam-pirenena. Tsy atahorana misy fatiantoka marina satria ny mpampianatra efa matihanina. Sady zava-dehibe fa ndringa maninona? Sekoly voalohany mampianatra en ligne. Ny bac canadien ho an'ny mpampianatra eto Mada, iarahana amin'ny mpampianatra canadien koa ry Fafah. OSS dia baka tsara indrindra maneran-tany, tsy hisy fatiantoka raha hiditra any e! Aza adino ny mampiavaka azy ry Nata a! Voafetra 15 monja ny iray kilasy. Tsy hoe ny miteny ihany no sitrahanao a, fa hatramin'ny manoratra koa nge ry nao e! Sady tena tsara tokoa nge ry Saonina e! Manohy fianarana any ivelany, any amin'ireo anglophone. Izany hoe any amin'ireo firenena mampiasa teny anglisy rehetra, Etazonia, Kanada, Angletera, sy ny etretra. Fa aza adino koa Australie a! Dia mba mifanena any tsika sy ndry. Sady en plus tokoa kia anie Manampy izy amin'ny fikarakarana dossier. Raha maniry hifindra, hianatra any Angleterre ihany koa an! Dia ry zareo tena mikarakara tokoa. Mbola hita ao ihany koa ry zalahy, zareo manao traduction ana document. Mandika teny français, anglais, malagasy, sinoa, manao interprète ihany koa. Mandrisy ny fianarana ao amin'ny université a. Teny fampiasa dia teny anglais. Manao bac canadien izay tsisy mpanao, ilay nampiaiky izao tontolo izao. Miverina amin'ilay resaka université, oviana misokatra izany ry se? Izay koa mantsy ho any, dia izao mihitsy. Dia inona avy ny filière misy? Business Administration, TEFL, Teaching English as a Foreign Language, ho an'izay te hanao prof anglais. Misy koa Interpreting and Translation, Tourism and Hospitality. Aza mangataka andry raha rery tsy ferana, tel de zao voafetra ny toerana. Dia rahoviana tsika ny hiaraka ho any? Voafetra ny toerana, tsy alao androany. Toa dia ilazao ihany koa re Lizo a, fa fidirana janvier 2022. Aiza ho aiza ny birao amin'ny fandeha jerena? Eo akaikin'ny arrêt 194, eo Andranomena. Misy annexe koa any Antaninandrony. Ie, eo ampitan'ny fjkm, Andravoahangy Ambony. Inona moa ilay slogan an'izay e? Ianao mahay no reharehanay. Teny filamatra kokoa ry Anja a! Kely fa tsara, vitsy fa manja. Ny MPTC ve mampiditra ankizy kely? Ie, manomboka 3 taona Madame Rahely a! Aleo neny hianatra ny sariaka. Zao dia zao dia andeha ho any tsika.